Couche slippers, couche atkisaka. Manolotra anao ny LEJT. Bijouterie vita volamena, tongava malaky ao amin'ny galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage bas. Manolotra ho anao ny LEJT. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose les filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. alarobia fahaenina ny volana septambra taona 7 mahery 2 minitra amin'ny fitora sasany tarakely ny fotoanantsika topolasy tompoko vavy miarabanao ary manasana naraka mivoatra amin'ny farany iretony lohatem-baofoantsika. Nandiso ny lahatsoratra nivoaka tamin'ny gazety mpiseho isan'andro iray omaly mikasika ny fananganana foto-dravitra sa andraisana ireo mpitsom-ponenana eto amintsika ny ministry ny serasera. Mahatratra 300 isanjato ny tany tsy fahaizana mamaky teny sy manoratra eto Madagasikara. Nanomboka androany ny fampiratiana ireo fampiofanana misy eny amin'ny Universitena Antananarivo. Mananika ny 200 isam-bolana ny vehivavy tonga misafo any amin'ny CSB2 Bemanonga distrikany Morondava. Any ivelany nandritry ny fionana ara-toekarena iray tany Rosia nanambara ny filoha Rosianina fa tsy vahaolana ny fanasaziana ny Korea Avaratra. Angafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao alina izao ary anasananao ampanajana anaraka ny LEJT hatramin'ny farany. Tsy ampiandranareo ely izay fa tonga dia tombontsika amin'ny voasongadina ao anaty lahiona. Naoraka tao ao ny filazana fa misy ny hofandraisantsika ireo mpitsom-ponenana avy any Syria. Nandiso ny lahatsoratra nivoaka tamin'ny gazety mpiseho isan'andro iray omaly mikasika ny fananganana foto-dravitra sa andraisana ireo mpitsom-ponenana eto amintsika ny ministry ny serasera izay sady mpitondra tenin'ny gouvernemanta ihany koa tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao no mafisiny avy ao anivon'ny ministerany raharaham-bahiny ihany koa izany tamin'ny alalan'ny talian'ny seraserany fa tsy misy fifanarahana ara-diplomatika velively natao Madagasikara amin'ny andraisana mpitsom-ponenana. Isany voalaza tao anatin'ny lahatsoratra an-gazety fa nanao fifanarana tamin'ny Turkia ny fitondram-panjakana malagasy mikasika ny andraisana ireo mpitsom-ponenana ireo. Vaovao nanokafan'ny pejy gazety mpiseho isan'andro iray omaly ny filazana fa misy tetika sagoavana atao eny Ambohimangakely amin'ny lalam-pirenena faharoa ananganana tanàna andraisana ireo mpitsom-ponenana avy any Syria. Nanamafy ny mpanoratra fa loharanom-baovao mari-pototra no nilaza fa efa nanao fifanarahana tamin'ny Turkia ireo mpitondra mikasika amin'ny fandraisana ireo mpitsom-ponenana ireo. Tsy mbola fantatra tamin'izany kosa nefa no mety ho isan'izy ireo. Niteraka resabe tao amin'ny tambazotra ny vaovao ary vetivety Daniely omaly ihany nandefa fampitam-baovao ny ministerany serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana nanambara fa diso ity vaovao ity. Voalaza tao anatin'izay ihany koa fa tsy mieritreritra velively ny andray ireo mpitsom-ponenana Sirianina sy anangana foto-dravitra sa andraisana azy ireo ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana. Nomariny fampitam-baovao fa tsy nisy ny fanamarinam-baovao nataon'ny mpanoratra mialohan'ny namoahana izany. Androany ihany koa nandefa fanambarana tsy mifanalavitra tamin'izany ihany koa ny avy ao anivon'ny serasera amin'ny ministerany raharaham-bahiny ary nanamafy fa diso sy tsy mari-pototra ary tsy mikendry fa tsy ny fanakorotanana saim-bahoaka ireo vaovao rehetra milaza fa mivonona amin'ny fandraisana mpitsom-ponenana avy any Syria Madagasikara. Nanamafy io fanambarana io raha teo ny fanazavan'ny talian'ny seraseran'ny ministerany raharaham-bahiny tao amin'ny pejy ny 24 heures mada. Ministera ambahiny dia mampafantatra sady manamafy fa tsy manana fifanarahana diplomatika amin'ny firenekafa na fikambanana raisan'ny-pirenena momba fandraisana ireo mpitsom-ponenana na avaiza izy na avaza. Noho izany dia tsy mitombona ary tsy marina amin'ny filazana fa andray mpitsom-ponenana Madagasikara eo amin'ny taniny. Tsy even ankoatr'ireo fanambarana ireo fa efa nitondra fanazavana ihany koa ny ministry ny raharaham-bahiny vaovao Henri Rabarinjaka nandritra ny fandraisan'ny fitantanana ny ministera fa tsy mbola laharam-pahamehana ho an'ny Madagasikara ny fandraisana mpitsom-ponenana na dia firenena misokatra amin'izao tontolo izao azy Madagasikara.
Nasanatsany ny équipe-ny logité dia nanadiady sy nanontany ny mpahay lalàna indrindra momba ny fandraisana resam-pirenena ny mikasika ny antsoina hoe mpitsoponenana ny zoa ny fifanarahana sy ny manodidin'izay ho an'ny firenena mandray azy sy izay vonina kandray azy arahantsika ny fanadidina. Tsy anjara ny firenena iray no misafidy na manolo tena andray mpitsoponenana raha ny ao anatin'ny fanarahany Genève dia anjaran'ny komisaria ambony misana ireo mpitsoponenana no mitady izay firenena afaka andray azy ireny. Ny au commissariat pour les réfugiés no mijereny reny misahana reny fa tsy le firenena no mangataka aty amintsika fa izy zany no mangataka ny au commissariat hoe nareo ve afaka andray sa ahoana. Raha ohatra moa tena ohatra ny ataon'ny Frantsa sy ny Européanina io zany le voangana teo namory ny Afrikanina koa hoe andefasany andreto le réfugié sy ny immigré tonga any aminy zany dia iny ndraiky io zany hafa ndraiky io hoe fanaraka mihitsy zany reto ny raha fa tsy manao ny HCR dia manao zany ny le tany mandray an'le izy zany ohatra ny hoe io le hoe misy olana any Frantsa sy kara zany hoe dia ny Européanina mihitsy no négocier aty Madagasikara zany hoe ahoana fa ohatran'izao dia misy vola tambony koa zany mendrareo. Mazava azy fa misy tambony izany rehetra zany kanefa mety hisy fiantraikany ratsy raha araka ny fandiniany mpahay lalàna. Misy olana be io satria eto raha tsy velona tsika menakavy izy tonga eto teraka felona za satria izy azo fanampiny ireo olona ireo dia mampiseho ny azy rehefa mahazo vola moa anao dia tsy maintsy mba hitan'ny olona hoe mividy an'izao manao an'izao nefa eto amintsika raha tena mahantra dia mahantra ny olona dia sahirana. Dia nahoana koa ny Ambomanga kely fa tsy hainy tapoketsa ohatra. Zany hoe manahirana daholo izy zany rehetra zany satria izy choc-na culture raha avy eo. Zany ny problème mantsy izy manana ny culture tsika manana ny tsika. Misy karazany maro mpitsoponenana. Ao ireo mpitsoponenana ara-politika izay vokatry ny fanenjena azy no ny heviny tsy mitovy. Eo koa ireo mpitsoponenana no zava-misy any amin'ny fireneny haviany toy ny adan-trano ohatra. Eo koa nefa ireo antsoina hoe apatride na tsy manan-tsata izay olona tsy manana tanindrazana tsy manana zo-pirenena. Fandraisika amin'ny resam-pirenena trano dia toerana isan'ny misy fandraisany maro ao Madagasikara noho tsy dia ny filoham-pirenena malagasy Ery Rajoelina tamin'ny fandalovany tany Londres. Isan'izany ny valan-javaboary Royal Botanic Garden Kew teo ihany koa ny tranombokim-pirenen'i Londres. Tao amin'ny tranombokim-pirenen'i Londres izany rahateo no nahitana ireo taratasy ny fandraisan'ny mpitondra malagasy tamin'ny fanjanahantany tamin'ireo mpitondra tany Londres mitatra ny antsipiriam-baovao Miora Miarinjatova teo amin'ny rindra tsara ny Doda Rahajarinjato. Miditra amin'ny andro fahatelo ny fitsidiana ataon'ny filoham-pirenena Ery Rajoelina sy ny délégationna miaraka aminy any Londres. Omaly indray ary dia nandeha nitsidika ny Royal Botanic Garden Kew izy ireo. Valan-javaboary ny Kew any akaikin'ny Londres no misy azy ity ary isan'ireo toerana ahitana santionany betsaka indrindra amin'ny zava-maniry misy maneran-tany. 5,4 alina ireo zava-maniry avy amin'ny tany mafana maniry eto ary anisan'ireo ny zava-maniry avy ety Madagasikara. Tamin'ny fitsidiana ity valan-javaboary ity no nampirisihan'ny filoham-pirenena ny ezaka tokony ataon'ny rehetra amin'ny fitandronan'ny tontolo iainana. Manitatra ny fiara-miasa eo amin'ny anglisy amin'izay lafin'izay ary eo amin'ny sehatra hafa mifandraiky amin'izay toy ny toe-karena ihany koa ny antondian'ny filoham-pirenena any Londres. Ankoatr'izay, nisy nifankasitrahany ny fanjakana malagasy any Andriamatoa David Attenborough, mpanoratra sy mpikaroka nahavita be ho an'ny fitahirizana sy fiarovana ny zavaboary. Tamin'ny fandalovan'ny filoham-pirenena tao amin'ny valan-javaboary ny Kew hatrany no nanomezana ny David Attenborough ny marboninaitra commandeur de l'ordre national malagasy. Izany natao mba ho fankasitrahana azy noho ny asa vitany ho an'izao tontolo izao ary ao anatin'izay betsaka no vitany ho an'i Madagasikara. Isan'ny zava-dehibe natrehan'ny filoham-pirenena ihany koa ny fanokafana ny UK Madagascar Trade and Investment Forum 2017 efa andiany faharoa ny hetsika ary mampafantatra ny Madagasikara amin'ny lafiny rehetra ny tanjona. Notsindrian'ny filohan'ny Repoblika tamin'ny lahateniny ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana ivoana ao anatin'ny crise. Nous ne cessons d'améliorer notre climat des investissements. Et rien qu'en 2016, nous avons réalisé 20 réformes relatives à l'environnement des affaires. La création d'entreprises, le permis de construire, la propriété foncière, la justice commerciale, le commerce transfrontalier et l'administration fiscale en sont des exemples. À fin 2016, nous avons adopté notre loi sur les partenariats publics-privés. Ce cadre PPP est ouvert à de nombreuses autres activités. Et cette année encore, nous avons réformé, si je ne cite entre autres que la mise en place de la centrale des risques et l'amélioration du paiement des impôts.
ary dia nitsidika ny tranombokim-pireneny Londres ny delegasion nanotarian'ny FLO antony izany ny nanambarany fa ny lasa dia entina anatsarana ny ho avy fantatrary amin'izao fotoana izao fa misy 12 tapitrisa ireo boky sy taratasy mpanjakana voatahiry ao amin'ny tranombokim-pireneny Londres. Hita tao ihany koa ireo taratasy ny fandraisan'ireo mpitondra malagasy hatramin'ny mpanjaka Radama voalohany tamin'ny taona 1920 izay voarindra sy navadika amin'ny endriny nomerika ary voalamina amin'ny fitoeram-boky efa mirefy 520 kilometatra ny velarany. Fitsidiana natao mba ho fitaratra amin'ny fanatsarana ireo foto-drafitrasa fiarovana sy fitahirizana eto amintsika izao hiatran'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarymampianina. Mbola itoy eo indreto kombatitra vitsivitsy ireto ny fanarahanao ny vaovao eto amin'ny logité anasanao hatramin'ny farany izany. Ny vaovao ny fampianarana, ny vaovao ny fandriampahalemana, ny vaovao ny fahasalamana isan'ny songadina amin'ny tapany faharoa amin'ny activité izany. Hatramin'izao dia mbola ambany dia ambany ny tahany tsy fahaizana mamaky teny sy manoratra eto Madagasikara. Mahatratra 30 isan-jato ny tany tsy fahaizana mamaky teny sy manoratra raha ho an'ny eto Madagasikara. Ho fampianana izany dia misy ny fanohanana arabola omen'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ireo fikambanana miady amin'ny Abadouna. Vola mitentina 10 tapitrisa ariary no natokany ministera ho amin'izany ka tanora sy olon-dehibe miisa maheriny 9,000 no azo tombony amin'izany. Notontosaina androany fifanaovan-tsiny teo amin'ny ministra sy ireo lehibe na fikambanana ka nanatrika izany ihany koa Sonia Andrenirina sy Kasambola manana. Olana saika iraisany ankabeazany ireo fikambanana miady amin'ny Abadouna eto Madagasikara ny tsifisy ny toana avy amin'ny tompona ndraiky mpanjakana. Ho an'ny Fozama na fonjeo ny zaza malagasy manokana izao dia ireo mpiara-miombonantoka avy any ivelany no tena manampy azy ireo. Ho an'ity fikambanana iray aty anefa dia mahatratra 10,000 ariary isan-taona ireo ankizy miaraka amin'ny iray aman-dreniny raisy ny fikambanana an-tanana. Izany hatramin'izao dia miara-miasa amin'ny firenena any ivelany. Kanefa ny fanontaniana mipetraka aminay isaky ny tonga midododo mandomba aravarana an'ireo partenaire any ivelany ireo dia hoe aiza ho aiza ny anjara toeran'ny fanjakana manoloana an'ity asa izay ataonareo ity satria raha ny anay fotsiny izao dia 11,000 enfants isa-taona no rekrutenay tohananay ampina miaraka amin'ny ray aman-dren'ireo ankizy ireo ny totaly eo amin'ny 4,000 fianakaviana 4,000 izany no ampinay ao anatin'izay. Raha ny antotanisa eto Madagasikara dia mahatratra 30 isan-jato ny tany tsy fahaizana mamaky teny sy manoratra. Ho fampianana izany dia misy ny fanohanana arabola omen'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ireo fikambanana miady amin'ny Abadouna. Misy 20 ireo fikambanana ireo izay misandrahaka manerana ny faritra 13 ary distrika 30 eto Madagasikara. Tanora sy olon-dehibe 12 taona hatramin'ny 17 taona misy 5 sy 700 sy 9,000 no kendrena azo tombony amin'izany. Vola mitentina 10 tapitrisa ariary moa no natokany ministera hamatsiana ireo fikambanana ao anatin'ny herintaona. Ny endriky mifanaramaso dia tsara fipetraka tokoa izay satria izara roa zany io fandehany io fanomezana subvention io isy zany ny ataontsika hoe première tranche izay eo anatin'ny enim-bolana dia isy évaluation atao zany isy fanaramaso dia raha ohatra ka mandeha tsara ilay asa zany dia miditra amin'ny deuxième tranche mahazo ny ampahany faharoa satria herintaona ihany ny tetika asa zany ho an'io. Ny ahafahan'ny tsiraray na ankizy na tanora na olon-dehibe mahafehy ny fahaizana mamaky teny sy manoratra ary mikajy ireo no tanjona kendrena ao anatin'ny fiara-miasa hoy ny ministra ny fanabeazam-pirenena. Tsy afaka mandroso isika raha mbola misy ankizy anankiray, tanora anankiray, vavy anankiray, olon-dehibe anankiray na olona efa nahazo taona anankiray mbola tsy mamaky teny sy manoratra. Sambany araka izany no misy ny fanarahan-piara-miasa momba ny ady amin'ny Abadouna eo amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ireo fikambanana. Io marain'ino nanatanterana ny fanaovan-tsony teo amin'ny ministra sy ireo solitena ny fikambanana tetỳ amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena tetỳ Anosy. Pejy fampianarana fa fampianarana ambaratonga ambony kosa dia hatramin'izao olana ny fitadiavana izay lalam-pifanana mety amin'ny mpianatra fa afaka baccalauréat.
Fantatra misy kokoa ny lalam-piofanana nofidiny na ihany koa hijery ny lalam-piofanana mety sy mifandraika amin'izy ireo. Isan'ny antondian'ireo tanora vao afaka ny fanadinana baccalauréat teny Ankatso izany nanomboka androany. Tonga maro ireo tanora tamin'ity andro voalohany ity. Ireo mpianatra izay sedra ny mpanao gazetinay dia samy manantena ny hiditra amin'ny Université Mpanjakana avokoa. Nanangana ny vaovao Miora Miarinjatovy sy Doda Rajarinjato. Raha ny antontanisa tafiakatra 3 ny isan'ireo mpiadina afaka fanadinana baccalauréat tamin'ity taona ity manerana ny nosy. Raha ny teto Antananarivo manokana miisa 3 mahery izy ireo. Mandidina ny iray alina ihany anefa ireo mpianatra azo raisina ho taona voalohany ety amin'ny Université Antananarivo. Ny iray alina kosa zarain'ireo université dimy hafa ankoatran'ny eto Andrenivohitra. Na eo aza izany dia tsy kivy ireo mpianatra vao afaka fanadinana tojanay androany tetỳ Ankatso fa afantatra misimisy kokoa ny lalam-piofanana izay vinavinan'izy ireo atao ny antony nahatongavan'izy ireo tetỳ. Le salon zany raha amiko manokana nanome zavatra mbola tsy fahitako hatramin'izay dia le zany ny avenirako mihitsy no tenen'ny zareo. Mbola tsy fantatra le filière fa aty vao mijery za. Mety manao prévé any aloha fa faniriko tafiditra aty Ankatso. Mba ahafantarana an'le zavatra tokony atao sy le asa tokony atao. Maniry fa mbola mijerijery fotsiny. Confucius Mandarin. Nena resaka tourisme dia droit dia gestion. Privé fa miditra anao Ankatso any. Etsika fampirantiana ireo lalam-piofanana sy sampam-pampianarana ary sekoly azon'ireo tanora vao afaka baccalauréat amin'ity taona 7 ity idirana na anohizana ny fianaran-draha teo ity atao eto ity. Toy ny isan-taona mpanohana ofisialy ity etsika ity ny Telma. Ankoatra ny fiara-miasan'ny Telma sy ny Université Antananarivo izay efa misy hatr'izay. Ny Telma ihany koa dia manohana hatrany ny sehatry ny fampianarana eto Madagasikara. Faharesan-dahatra fa ny fianarana, ny fampianarana dia anisan'ny fototra anankiray ho anao fampandrosoana firenena. Any amina université no ivoan'izay andraikitra raha ampitso. Ankoatra izay, manao fihenam-bidy amin'ireo tolotra ao amin'ny Telma toy ny connexion amin'ny fibre optique izay midina ho 7 sy 4 ariary isam-bolana. Io dia tsy voafetra ny connexion na ilay antsoina hoe limité. Eo koa ny powerbox 4G izay jifaina amin'ny vidiny 7 sy 4 ariary. Ny powerbox izay afaka mizara wifi amin'ny olona 20. Miaraka amin'ireo fampirantiana lalam-piofanana misy ety Ankatso dia hita ety ihany koa ny stand Telma etsika izay tsy hifarina raha tsy amin'ny 9 ny volana septambra ho avy izao. Fa ny Mahajanga dia nanomboka androany hifarina rahampitso ny salon ho an'ny asa izay tanterahana ny ivon'ny Université Mahajanga. Andiany voalohany io etsi-pikaroana io entina hampandrosoana ny lafiny ara-toekarena eo amin'ny faritra amin'ny fanomezan-danja ny seha-pikaroana sy ampifanantonana ny tolotra sy ny tanady amin'ny sehatry ny asa. Natao nandritra io ihany koa ny fanaovan-tsiny sy ny fananganana ofisialy ilay vovonana ho an'ny fikaroana sy ny famoronana ary ny asa ho an'ny faritra Iboeny. Itriny no manana diplôma nefa tsy manana asa mifandraika amin'izay fianarana noratoviny akory. Betsaka ihany koa nefa ireo mamorona asa saingy tsy manara-drafitra araka ny tokony ho izy. Ho fanamorana ny fifampanantonana ny tolotra sy ny tinady eo amin'ny sehatry ny asa izay indrindra no nahatonga ny eo anivo ny Ministera ny Fampianarana Ambaratonga Ambony sy ny Université eto Mahajanga ny karakara ilay etsi-pikaroana ho an'ny ara-toekarena sy ny fananana asa. Varavarana misokatra andiany voalohany izay nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny maraina ny talata fa 5 volana septambra teny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga. Aloha ilaina le salon ahafantarana le en monde ny resaka fianarana ohatra. Hita daholo ohatra zao zavatra ilaina, zao zavatra atao dia ohatra hoe resaka recherche ohatra hitanao azy daholo hoe fomba atao mba hanatratrarana an'izay tanjona tokony atao zany hoe izao ny tanjona tokony tratrarina zany. Ohatr'izay le izy. Ny andasafaty zao mitady zay moa zany mbola mpianatra amin'ny Université de Mahajanga dia
hoe mitady an'le moyen mba hahafahanay hoe manatratra ny tanjona izay tratrarinay any aorinany. Tanjona hoe ny université ny Mahajanga ny ampifanakakezana ny fampianarana ny fikarohana ary ny tontolon'ny asa fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina fa indrindra entina pandrosoana ny lafiny ara-toekarena sy fanohanana ary fampiroboroboana ny asa fikarohana. Omena lanja manokana izany ho iatrany ity farany satria anisan'ny manome tosika aingana ny fampivoarana ara-toekarena amin'ny alalan'ny fiavoazana. Hitrandrahana ny asa fikarohana ihany koa entina pandrosoana ny lafiny ara-toekarena sy anatsarana ny fananana azy. Ny hetsika dia ny araha manatanteraka sy eo ambany fiahiny ny OIT ao anatin'ny fanatanterahana ilay vinanasa passage anamorana ny fanananasa amin'ny alalan'ny fiavoazana. Natao sini nandritra ity fotoana ity moa ny fifanarana fototra eo amin'ny universitény Mahajanga ary ireo fikambanana ireo mpandraharaha isy ny fifandraisana misimisy kokoa eo amin'ny rotonta ahafahana mampandroso ny tanàna ny Mahajanga aranty sy ampahafantarana mandritra izao hetsika izao avokoa ireo voka-pikarohana nataon'ny mpikaroka sy mpianatra eo anivon'ny universitény Mahajanga miampy ireo vokatra rehetra any amin'ireo sehatra sy orinasa tsy miankina eto an-toerana. Hatrany efa miisa 530 no hita eny mandritra ny roa andro arahina valandresaka sy adievitra mahakasika ny tontolo iainana ny fahasalamana fa indrindra ny eo amin'ny lafiny ara-toekarena. Fa amin'ny pejy ny trangam-piarahamonina kosa. Trateraka tany Fianaratsoa ireo mpiray-tsi-kombakomba tamin'ny alatra fiara 4 tamin'ny volana aprily lasa teo teto Antananarivo. Omaly izy ireo no niakatra fitsarana tetsy Anosy agnombavao iarana amin'ny Fenoaja Ariana sy Dolphe Rakotiniana. Rehefa nokarohina fatratra nandritry ny efa-bolana mahery dia trateraka tao Fianarantsoa ihany ireo mpangalatra ilay fiara nakarana 4 ravery ny volana aprily lasa teo teto Antananarivo. Tsy izy izany fa ira manandray soa Jean-Baptiste Lucien ilay mpamiliny ilay karana niaraka tamin'ny vadiny sy olona iray hafa. Nampiasa kara-panondrosoka maromaro io Lucien ka nanansarotra ny fitadiavana azy. Araka ny loharam-baovao, ny alatsinainy 20 aogositra no saron'ny mpitandro ny filaminana tao Manovorika ireto farany tany Fianaratsoa. Tany amin'ny fahatriny no nitadiavana mpividy ilay fiara izay tsy nisy laharana intsony tamin'ny fotoana natratrarana azy. Marina fa tsy fiara ihany no nangalarin'izy ireo tao amin'ilay karana fa very niaraka tamin'izay ihany koa ny fahitalavitra lehibe iray miaraka amin'ny finday avolenta miisa 2, solosaina 2 sy firavaka volamena ary taratasy isan-karazany miaraka amin'ny vola. Mbola hita tao an-tranon'ny Lucien ilay fahitalavitra raha toa ka efa nodorana sy nariana tany amin'ny ranony Matsiatra ireo solosaina izay misy GPS ahafahana mamantatra ny misy azy ireo. Omaly moa izy ireo no niakatra fampanoavana tetsy Anosy ary nahiditra ponja vojomaika eny an-tanimora. Fomba ny fahasalamana kosa ho any amin'ny faritry Morondava isika. Mananika ny 200 isam-bolana ny vehivavy tonga misafo eny amin'ny CSB2 Bemanonga distrika ny Morondava mariska manatona toeram-pitsaboana ny mponina ny toerana saingy olana ny resaka tsy fandriam-pahalemana satria lasa ny dahalo eny an-dalana ny omby mitarika sarety hitondrana ny marary. Agnombavao iarana miaro Sorojoravaka sy Doda Rajarjato. 10 kilometatra mialan'ny Morondava eo no misy ny CSB2 Bemanonga misahana mponina mahery ny 4 sy 1 alina. Mariska manatona toeram-pitsaboana ny olona aty amin'ny ankapobeny saingy olana sedran'izy ireo matetika ny lafiny tsy fandriam-pahalemana. Indrindra ohatra hoe arety mafy tsy maintsy andesy amin'ny kalesy dia io kalesy io andesy igny tonga dia ravain'olo andala eny ny omby dia tsy afaka handeha zany afa-tsy ny ohatra hoe olanjaina amin'ny lamba angamba. Manana tambony amin'ny voka aloha loatra ny distrikan'ny Morondava. Tsy ampitoana avokoa tsinona ny 700 ny vehivavy tonga misafo eto raha ny fanazavana. Hatramin'ny nisiny tetika Pasoba kosa tsy mijaly mpitsabo intsony ny mponina fa misy mandray an-tanana foana ny marary isan'andro. Surtout tao aoriana anatin-davako hoe mba tonga dia voaray matetika olana ny olona mantsy hoe tonga ety amin'ny hôpitaly dia miandry. Fa eto aminay zao dia isan'andro ny asa rehetra misy, ny tolotra rehetra misy. Fandaranasa natao hanohanana ny sehatry ny sosialy eny fotony ny Pasoba. Mianto karaboly izany ny vondrona Eropeanina fa ny UNICEF no manatanteraka ny asa. Ankoatra ny fampitaovana sy ny fandraisana piasan'ny fahasalamana, eo ihany koa ny famatsiana sy fanohanana ara-panafody ireo CSB2. Le fanome zany dia le hoe
fampiodinana ny fahatongavany fanafody tsy tapaka eny amin'ny tombon-pahasalamana ho an'izay marary mividy fanafody ao aminy dia iny fanafody iny ny ampidonany iray manao système de recouvrement de tout. Mariana fato anatin'ny faritry Menabe, voasikazo isan'ny tobim-pahasalamana tsara fitantanana fanafody ity eto Bemanongy ity. Ivaditsika maresaka resam-pirenena mbola vaovao mahoraka hatramin'izao ny olana amin'ny Korea Avaratra. Mikarba olana ho an'ny Korea Avaratra ny akamaroan'ny firenendehibe amin'izao fotoana izao nandritry ny fihaonana ara-toe-karena iray tany Rosia nanambara ny filoha Rosiana fa tsy misy vahaolana ny fanasaziana ny Korea Avaratra fa tokony atao izay ampitokamonina azy ireo. Niantso an'ny fitoniana maritra ny filoha Koreana Tatsimo sy ny filoha Rosiana nandritry ny fihaonana ara-toe-karena natao tao Vladivostok Rosia mikendry izay ampirainy ny firenena rehetra izy ireo na tsy nankasitraka ny sazy nomena ny Pyongyang tamin'ny sedra ara-nokleary nataony azy. Nampitandrina ny Rosia ihany koa ny Koreana Tatsimo. Si la Corée du Nord n'arrête pas ses provocations, raha tsy mitsatra ny hery famoretina nataon'ny Koreana Avaratra dia mety ahina ho ratsy ny raharaha mikasika ny peninsula koreana. Taorian'ny andrana fandefasana bala fomangana nataon'ny Korea Avaratra nangataka ny anasaziana faran'izay enjana ny Pyongyang i Seoul. Anisany nangatana ohatra ny anaovana izay ampitokamonina ny Korea Avaratra mba tsy azony misitraka akoranafo avy amin'ny firenen-kafa intsony. Ho an'i Poutine, tsy vahaolana ny fanomezana sazy vaovao mamay ho an'ny Korea Avaratra, roa kosa ny soso-kevitra nentin'ny Chine sy Rosia tokony mandray fepetra ho azy manokana momba ny andrana nokleary ataony i Korea Avaratra ary mitady soso-kevitra amin'ny takalon'ny fampiatoana ireo andrana ara-miaramila fa noho ny Seoul sy Washington atao amin'ny peninsula koreana. Mbola maresaka raisam-pirenena izay hatrany ato ny famokarana akoranafo ao Frantsa araka ny tatry ny filakevitry ny minisitra. Iaina amin'ireo tahiry efa misy ny Frantsay ary tsy atao mihoatra ny taona 2024 ny fifanaraha-kasa efa misy eo amin'ity sehatra ity. Navoaka ny Nicolas Hulot, ministra ny tontolo iainana sy firaisan-kina nandritry ny filakevitry ny ministra Frantsay androany ny volavolan-dalàna mampiato ny famokarana akoranafo ao an-toerana. Nambara fa efa mivoatra tamin'ny fampelezan-kevitry ny filoha Macron izany. Ao anatin'ny volavolan-dalàna dia ampitsahatra ny fitadiavana soltan sy entina ny fanapahan-kevitra. Ny fifanaraha-kasa efa noraisina dia nambara fa tsy azo atao mihoatra ny taona 2024 taona izay heverina fa mpiato tanteraka ny famokarana. Hoentitra ny sazy sy ny fitsirihana ho tanterahana, vantany vao manan-kery ny lalàna ary ankatoavin'ny antenimiera. No amafisina nandritry ny fandraisam-piteneniny ihany koa fa manomboka androany dia ireo tahiry no ampiasain'ny Frantsa. Izy ihany koa mamarina ity tapany voalohany le JT androany ity anatin'ny tapany faharoa indray tsika miaoneto ao anatin'ireto arano. Ny fanalavana ny ONU sy ny misy ny foibeny ireo indray no fanontaniana napetraka tato anatin'ny Oianao tamin'ny androany. Tovovavy iray lava volo te hitovy amin'ny princesse réponse no entina ao anatin'ny insolite. Dia izay ihany koa no mamarana ny fiarahako taminao tamin'ity alina ity isy ny fanadihadiana dokavatra momba ny hetsika maison hantée Jim Kelly no vahin'ny andra lalaina ao anatin'ny tapany faharoa. Manomboka ny fahavalatra amin'ny fahafolo ny volana septambra ho avy izao, izany hoe amin'ity farany herinandro ity, alohan'ny hidirana tanteraka ao anatin'ny fidiran'ny mpianatra dia mikarakara hetsika fampialana voly indray ny Magic Land ny maison hantée andiany fahatelo. Manomboka amin'ny ray ora tolakandro le izy manomboka amin'ny ray ora ka hatramin'ny 10 alina misy fiatoana kely eo anelanina amin'ny 10 ka hatramin'ny 9 arivo tany hoe tena tianareo dia navaozinay kely mba hampitahotahotra kokoa satria izay manko moa no tanjona amin'le maison hantée ohatrany Disney zany io nareo mitsofoka ao nareo dia ohatrany hoe tafiditra ao anatin'le film mihitsy nareo dia nareo mihitsy no acteur an'le parcours. Misy efitra 13 le izy misy thème isan-karazany anatin'ireo salle rehetrarehetra eo. Olana tamin'ireo andian-droa teo aloha ny filaharana be eny an-toerana ka efa misy ny rindran-damy manapetraka ireto mpikarakara ireto. Misy zany ny activité aty ivelany arahana amin'ny top paintball izay azonareo tsidihana ao amin'ny page Facebook top paintball, misy ny acrobranche, misy ny paintball
paintball, misy kokoa paintball amin'ny alina, misy ny tir sur cible, misy karazana activité maromaro dia mba igérer an'ilay hoe filaharam-be zay rehefa mividy an'ilay tapakely nareo dia misy laharana eo amin'ilay izy dia tononona isaky ny fidirana ilay izy. 2 ariary ny fidirana amin'izany ary ny toerana kosa tsy miova fa etsy amin'ny domaine Malmaison akaiky ny polyclinika Ilafy. Raha mila fanazavana fanampiny dia afaka mitsidika ny page Facebook ny Magic Land. Na miantso ny laharana 034 46 422 25 averikely 034 46 422 25. Mampanantena ireto mpikarakara ireto fa misy mampiavaka azy amin'ireo andiany teo aloha eo amin'izay fampitahorana izay tsy andiany fahatelo amin'ny maison Tehity. Trano logité manambahiny indray tsika amin'izao mpakafy Kayamba Jim Kelly miarabaron. Aya akory dia falifaly izay avy amin'ny Kayamba zany izy antsika fa nafantatra diska taloha dia fa nankatia ny resaka diska Kayamba zany dia ravoravo izy mivohina amin'ny aretin'ny télé iresaka fiainana ankapobeny moa zany ankoatra ny resaka hoe mozika Kayamba. Andrasa aloha fa asina fampidirana kely ohatra manko sy misy hoe fampidirana hoe izao tsika dia anaraka ny masolavitra mivadika. Tsika moa olom-pirenena tsy maintsy mandramby sy izay resanareo zay amin'ny resaka actualité io. Inona zao ny azo resana sy nanaitranao teo? Manaitra moa zay tsy resaka hoe pitsompinena na ohatra zany. Zay zegny moa manaraka vaovao ihany zegny an-tanàna any mahita hoe salama malagasy koa lasa pitsompinena kelikely. Ka io moa zay problema ny vaovao teo ne zay hitanao hoe ty misy gazety maventy be zay mamoaka vaovao izy reo avake koa indreo mifanjakana mamaly koa milazy fa tsy marina ty misy zegny hitanao hoe mitsompinena anao ny dia apetraka hoe apetraka amin'ny tanàna kely anankiray zegny Ambohimanga kely sana amizay io hoe des sources bien informées. Après ko fanjakana miteny fa tsy misy an'izay ty gazety maventy be fanjakana maventy be akory ataon'izay. Misy koa zay nampalahelo hita amin'ny farany herinandro teo izy misy koa milaza fa dia hoe maty hoe débat tegna mampalahelo mihitsy disony ty fianakaviana fa aveo zegny mivoaka hoe tsy marina zay antsika zegny amin'ity resaka vaovao tsy marina dia manjary manakorantana ny ndraikindraiky misy olo lasa tsy salama mihitsy mandre resaka vaovao zay tsy marina raha vandy avokandreo ao bakeo tsy mampalahelo zany salama zay satria tsy marina ino zany problème antsika zegny tsy fa malimaly salama zay foana ataotsika tsy tsara zay zay mahatonga ny miresaka aminareo andaotsika nanano Kayamba moa zegny diska taloha dia alefantsika zegny masolavitra mivadika moa zegny ny fomba ananaovana anazy ya alefantsika sare reo zegny Kayamba reo zoky taloha misy fa maty reo mampalahelo misy mbola velo reo reto zao velo reo izy ankely io moa zegny nangalana le anaranao Jim Kelly volony zankely taloha tsara amin'ny volony Jim Kelly idoro satria ndray le boto io le boto le manao le asa le boto tsy maintsy manompo tsy maintsy manompo afara reo zegny tsy zanako reo danser reo alefa koa manaraka koa le amboninahitra miankajy le tsy lasa zegny zoky tao
izy igny fa lasa nodimandry tamin'ny taogna ty mbô miamboninatra ataontsika koa ny hirany salamzegny tamin'ny zany zay le grand maître le manaikitra corta voici le grand maître de la guitare izy igny mi-accompagner ny hira kayamba jiaby reo i prochely izy igny ananatarika mbola nisy tamin'izany koa zegny pila zany zao re zegny misy prochely nisy izy zao mbola ao izy izy mbola manano izy amin'ny kayamba tena izy tena tompony izy tompony fa izahay mazigny de salasala mipindra mbola misy koa alefantsika jiaby zao ny Jean Kélis basta zao le manano ombanao zao Philomène ombanao zao Tsindonao Jean Kélis basta de gauche à droite à partir du milieu Jean Kélis et basta mafinaritra zegny miankina amin'ny rindrina ty voici le roi le king rotra moa antsika zegny rotra nareo ro mahita hoe Michael Jackson roi de la pop Jean Freddy le roi du disque zao izy vegna ferivatsany izy nonesiny io disque koragna mangingina io antotsika hoe sigaramantola koragna mangingina tena titre io zao le Jean Freddy en personne de gauche à droite et au milieu c'est lui Jean Freddy amin'ny production kayamba ty koa zokontsika mafinaritra ty Bruno Resner izy le kotrobaratra izy fa izy koa fa lasa izy fa lasa koa izy mba miamboninatra koa izy amin'ny Zoma ao mbola misy zao Oza Jérôme zao ny akamarona solomaso fa izy Oza izy ndray le akamany vola zara izy le mandrefiny kakazo mahitsy atao kondro izy le vola zara mbola manano izy sala amizao le retsy le hoe pauziny disque izy zany le 45 tour le ivelany le maintimainty mbola tsy tazantsika tsara amizao io hira io zegny ketraketraka lany fotoagna tetra zao hoe ketraketraky hainareo zegny hira zegny Jean Freddy auteur compositeur na zegny de ka zay mahafalifaly anay tonga eto zegny actualité ma zegny hitantsika koa ty Charles Martin tsy gnelanelantany ataonao mahaketraka io izy io amizao isika volony efa lasa aby fa sala amizao zegny Charles Martin raha mivadika moa zegny le Charles de hoe Martin Charles izy raha fampiry ohatran'izy zany hoe deux prénoms comme nom ça va zay signy ka de tsara fampanana fa de mankalaza fotoagnatsika amin'ny Zoma zao amin'ny Zoma arivariva izy amin'ny 20h amin'ny valo amin'ny gymnase couvert Mamasina antsika rapitso mijery le JT tsika mbo misy reportage nay manano répétition hojerevinareo fa tena ataonay sala midisika i Francis manao le mikasokasoka igny dia i Honora i Eric mihira eo zany zako zany mandihy sala amizegny fandehan'ny programme ka dia miaviatsika jiaby zany hoe mifagnarima zegny le karazana style fa antsika raha fa hoe manano le tenue sala amin'ny jelabambo ary amin'ny lambahoany ty misy an'le foulard ty tsy azo anaovana ntsony tamizao fa tamizany mety fa raha zao ty hinakendana reo an'le olona ndray rehefa le mody aminjery kayamba io de le volo braune zany ty mbola vonomboka nanirima izy tika mbola tsy mbofona tsara izy raha ohatra izy volona ngitangita igny zegny alefa miaraka am'le figo le manao zao de le apetraka eto le figo raha ohatra izy zao na afaka misy perruque de aveo no manao drigy maventy be fa tsy manao zany raha afaka tonga ihany kotsika fa raha tonga manare zegny dia mahazo loka be de antsika avy tamatavy zegny tsika ngoana anterakira raha tongava antsika fa mba mankalazany antsika koa io fa misy raha fa atao koa zegny salany rendimbe tirabrino hoe ry zareo hitanao ididiry andrasana zinete kakawete perrete lokete folnete am'jomantsika mifankahita fa toizitsika aloha ny fandarana anaraka ny oy anao isika ny fanalavana ny ONU sy ny toerana misy ny foibeny ireo indray mifantenana peraka ato anatin'ny oyanao androany lavalava izy tia arahantsika avy hatrany ny fanekevitra olona sena ny micro any legité
Ny vététisation tsy maintsy zany organisation nationale comment dirais ONU, organisation nationale comment dirais-je ary mety fantatrao fe hoe aizany fohy be misy ny ONU eto tsy diso atao eto ananany eto ONU tena tsy mahafantatra aloha zahatra te fa fanainao zay anao ohatrany efa nainy ihany fa mbola tsy mahafantatra mihitsy fantatrao fe hoe aizany fohy be ny ONU ary fohy be ny ONU tena mbola tsy naheno an'izay mihitsy tena mbola tsy naheno mihitsy eny le ONU zany efa enkenko ihany fa le zay mihitsy mbola tsy hitako ONU Organisation des Nations Unies no ONU ngamba ohatrany New York sa New York ONU le tsy moyen zany organisation nationale ONU organisation nationale des États-Unis ONU aloha atao maneran-tany tsy fantatro maneran-tany Organisation des Nations Unies États-Unis tsy haiko au New York any misy fohy be ny organisme des Nations Unies Amerika ve sa tena ohatrany tsy haiko mihitsy sy marina ny ONU ohatrany hoe vondrona mpamatsy vola iraisam-pirenena aloha fahafantarako anazy fantatrao fa aizany misy fohy be any États-Unis Organisation des Nations Unies tokony hoay tsy tadity ohatrany tapaka be le fanontanianareo Organisation des Nations Unies dia fantatrao ve hoe aizany misy ny fohy be New York ONU ONU Organisation nationale des Organisation des Nations Unies dia aizany misy ny fohy be any États-Unis raha maromaro kokoa aiza tena tsy haiko tsy tadidiko moa zany fa tsy haiko hoe ONU tena tsy fantako mihitsy mbola tsy haiko mihitsy ONU Organisation mondiale Organisation mondiale ONU Organisation nationale Organisation nationale d'unité Organisation nationale inino Organisation des Nations Unies aisaka ny misy fohy be Amérique aizany marimarina kokoa États-Unis ONU Organisation United Nations Organization, that's in English but it's not French. United Nations Organizations. That is ONU Organisation des Nations Unies. aizany misy fohy be ny ramose New York. fantatrao fa efa Madagasikara no filoha lefitry ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana amin'ity Fantatro ka fantatro ho anao manokana inona no mety hoe tombony ary ho antsika Madagascar moa dia efa isan'ny sady misy maganana Madagascar moa dia efa isan'ny membre amin'ny Nations Unies efa tamin'ny 1960 moa zay tsy efa ela be dia ny firenena kely tsy afaka miala amin'ny Nations Unies zay mahatonga Nations Unies anazy isan'ny parmi les 143 nations zany Madagascar. Non, je savais pas. Filoha lefitra mivondro tena zay zao tsy fantatro ny mety ka mety tsara zany raha mety tsara zany afaka mivoatra zany le firenena raha hoe mahazo vice président zany efa patapatatra ihany zay aloha misandrahaka be malagasy amin'izay fotoan'izay rehefa mifandray amin'ny eran-tany dia misandrahaka be eo amin'ny lafin'ny rehetrarehetra misy na ara-toekarena na araka teolojika sy ny isan-karazany zany tena tsy fantaka
tsy fantatry. Hoanao manokana efa mahalala an'izay ianao zany zao inona no mety hoe tombony ary hoe ho an'ny Madagasikara? Ny tombony aloha mety hoe ahafantaran'ny olona misimisy kokoa à Madagascar. Hitako opportunité tsara zany aloha miresaka surtout sur le plan économique. Azalahy misy mampomoy hoy kanina national des unis io mazigny resaka culture ya za koa moa de ravoravo mahita an'le namantsika kokoraze be avy mba tsoratra iny mba trazaka mahay miteny anglisy frère ndreo mahay intellectuel be dolo reo ary izy mampianatra anglisy mihitsy izy da mbola bogos tena manao péricole jugement fa saikana marina avokoa moa ny akabesan'ny olona teo fa izao kosa dia ho arahantsika anatin'ity fanadifohy ity ny valiny hoe inona ny fanavany ONU ary aiza ny fobe misy azy sy manodidina izay. ONU na Organisation des Nations Unies vondro ny firenena mikambana tamin'ny taona 1979 no niorenany ary ao New York no misy ny foibeny. I Madagasikara no lany ho filoha-lefitry ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana faharoa amby fitopolo amin'ity izay ataony tapaky ny volana septambra ho avy izao. Ao anatiny izay andraikitra mahafiloha-lefitra ny Madagasikara izay dia izy no mandrindra ireo ady hevitra rehetra manoloana ireo loha hevitra isan-karazany. Izany koa no miandraikitra ny fampiarana ireo lalàna eo anivon'ny firenena mikambana, manome anjara fitenenana ary mamaky ireo fanapahan-kevitra. Marihina kosa fa matetika dia ny ministry ny raharaham-bahiny no mitana io andraikitra io ary mifarana miaraka amin'ny fivoriam-be kosa ny fotoam-piasany ao anatin'izany. Mazava zay fa misy ministre vaovao mazy mahaliana le hoe teny anglisy ilainy foana izy ny ministre ivadintsika ao anatiny pejy manaraka dia ny insolite indray. Tovavy ray fito amby roapolo taona manana volo mirefy 2 metatra sy 8 centimetatra no entina ao anatiny insolite izy izay te hitovy amin'ny horonan-tsary miaina princesse Réponse. Arahantsika ny fanadina. Anisan'ny mampalaza olona fihavana amin'ny olon-drehetra, tovovavy 7 amby 20 taona i Alia Nasroya, izay vehivavy lava volo be. Nampiaiky olona maro tao amin'ny tambazotra Twitter ny nijery ny volo lava ary ankehitriny 7,900 mpanaraka azy noho izay. Midoka ny tena no lava volo indrindra izy ary mamoaka sary maro karazany foana. Amoahany karazana endrika maro ity volony ity, indraindray chignon, indraindray arandrany. Mirefy 2,20 metatra ity volony ity amin'izao fotoan'izao ary milanja 2 kilao. Raha ny fanazavana, mandany ora iray isan'andro izy karakarana io volony io. Nambarany fa tanjony ho toy ny princesse Réponse ary 20 taona izy tsy nanapa-bolo mba ahafahany manatanteraka izany nofinofiny izany. Hatreto, tsy mbola azo ny amboara maneran-tany amin'ny volo lava indrindra satria nisy efa nanana volo mirefy 10 metatra sy 12 centimetatra. manahirany tsisy maresany reny tsika eto Madagasikara moa ny anaty izy mbola 5 centimetre izy mbola olakolagna fa ny antsika raha vao ampanirina izy zany misy ny maro maniry miakatra salamizao sady binana soucré de calcifié be tena grave manasa volo ka shampoing anakefatra ny boaty le clanine amle courage mademoiselle mba mamantantegna koa zegny eo ny volondoha ity zany volo kely karakory zala ny maranantsika ny fotoana am'izao dia ny météo.
mbola mitoetra ny tsindry ny atmosfera sy ny rivotry ny aly izay zay mahatonga antsika ho mangatsika androany tontolo ny andro raha mipitsana koa dia mbola toraka izany satria mbola ambanimbany ny maripana ho an'ny faritra tia foatany indrindra na izany zany ara dia hitantsika amin'izao fa efa manomboka miakatra ny maripana ambony indrindra ho an'Antananarivo sy Antsirabe mahajanga toly ary ny hitantsika fa mibalika tanteraka amin'ny masoandro ankoatr'izay Antsiranana sy Antananarivo ary Fianarantsoa ifandimbiasa ny masoandro izay masoandro zay ifandimbiasan-drahona izay masoandro zay ary ny Tomasina kosa dia misy herika mihitsy izany rehetra zany isorana aza ny tolakandro any Tomasina any amin'ny 9:00 fefa maraina ny posaka masoandro ary ilentika zany amin'ny 9:00 latsaka 1:20 minitra. Ya mamaramparana matsika ty zigny valo taogno tsy niakatsehatra le zavatra ataonay ity ka manasa antsika jiaby ro tongava antsika fa amin'ny gymnase Mahamasina valo taogno zegny tsy nanano an'io fô misy raha natao hafa samby no zavakanto ny artiste reo fa tafaraka indray ty hoe kakakakakayamba misy kayamba misy kakakaka zegny mifangaro ao dia mihira magnano pause manano resaka fa nitoerana amin'ny gymnase Mahamasina izy zegny dia amboarindreo salany indraindraiky salany toerana anaovana cabaret salany ndraiky salany toerana anaovana fety mariage salamy zegny dia misy scène ao dia amboarina tsara décor dia antsika miavy antsika zegny dia manano le tenue le mahafinaritra salany zao ao zegny tarika i Honora i Francis Mfoué i Honora sy Eric dia misy ny Francis misy ny Gottlieb dia misy ny musicien zay efa nisy ampany tamindre niara namorona ny kayamba taminay dia misy amindre mbo vaovao dia mozika atao miaraka mampime tongava antsika fa mahafinaritra zegny ambiance sady zahay mandraviravina zegny sady mampody aminare ny souvenir ny disque sady mba mamevoninahitra réseau be zay nametraka hira fa ampitiavana le zegny anare direct hoe raha resaka slow afompitiavana sy apport tiagna zany hazazegny natanjaka zegny sona be dehibe anao naiky niventy eto amin'ny le JT itsika mianakavy tokoa ankasitrano naraka hatramin'ny farany metraka amin'ny velo mandram-pianao amin'ny raha pitso indray. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Couche slippers, couche atkisako. Manolotra anao ny Le JT. Le centre de formation professionnelle immédiat vous propose les filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Bijouterie vite volamena tongava malaky ao galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage box manolotra ho anao ny Le JT.